satamfiany diranoasy izay tsy maintsy arahany zay mopokambana ao anatiny. Malgré cette réussite, des facteurs de blocage ont également été constatés. Écoutons les propos des responsables communautaires et des responsables du programme dans la région Alotramangour, ainsi que les mesures qui ont été prises pour contourner ces obstacles. Ansaingony olana kely zany eo amin'ny fiandrasana le brique mampiandry kely le asa. Indrindra ny tena hita mbola mampitarazo koa farany dia mifanatanterana le didin-drazana ny olona. Mbola anatin'le mijanona daholo satria na eo famolomany tena le olona ary hita tena misy ohatran'ny tavela misy raha fa tonga io didy io. Ny sakana hitana moa zany dia mbola eo amin'ny fanajan'olona ny fomban-drazana ihany. Aty zany dia misy ny hoe fady ny mitahiry tay-antrano. Dia zay zany no tsy maintsy indresana lahatra le olona hoe ilaina ny fanadevana tanteraka tarihan'ny fokon'olona eo amin'ny fahasalamana sy ny fomba fiaina rehetrarehetra. Le didy mbola betsaka zany ny didin-drazana isan-karazany moa tao mbola tena mifanjeva. Zay zao fa vita zany dia ahoana hoazy. Tamin'ny fandresen-dahatra nataonay moa lavalava ihany le fotoana dia io le hoe ombindray mandro tsy indray fotsy maintsy misy ihany ny olona maningana dia nisy sakatsakana ihany zany satria saika manimba saina an'le olona ty ambanivohitra mihitsy zany rehefa hoe misy tetika asa ohatran'io dia voazanaky le resabola zany ny sain'le olona. Ny sakana zany tsy afana manatanteraka ny zato isan-jatony zay le zavatra zay raha ny fahitana anazy dia le fahaseranan'le olona ara-piainana ka dia tsy ahafahany mametraka zay asa zay no le lany andro izy zany mandeha mitady an'le fivelomana andavanandro tsy manana fotoana hoentina natanterana an'le asa. Dia ny momba ny fisian'ny atao hoe mpanofa-trano sy ny vahiny. Ka misy sosikevitra efa andalana moa ny sosikevitra amin'izao fotoana zao dia namoahany mera arrêté communal. Zay zany sosikevitra anankiray aty amin'le renivohitra le tompo-trano tsy mety hanao gabine ho an'ny mpanofa-trano mihitsy. Mandeha zany le arrêté communal iny mba misy voadona ihany koa. Raha hita eo amin'ilay teknika nampiasaina zany dia ny CLTS. Izy io zany dia manana ny fahalemeny ihany rehefa sendra tanàna lehibe. Ka io moa zany dia mba ny sosikevitra nataonay tamin'io zany dia hoe mizarazaraina isa-paritra na hoe secteur zany ny tanàna ka mba nahitana hoe groupen'olona mpiray vodi-rindrina vitsivitsy ny ray mentana mizarazaraina hatrany. Zay zany anisan'ny sosikevitra zany mikasika ny tanàna lehibe. Pour maintenir ces efforts et pour atteindre l'effectivité de l'élimination du défécation à l'air libre dans tous les villages d'intervention, les perspectives formulées par les différents acteurs du programme dans la commune rurale d'Amboasary sont famiatrana an'ilay tetikasa ao anatin'ny drafitra ny fampandrosoana an-toerana. Ary moa zany dia mampandray anjara ihany koa any amin'ilay vokatrandrasana any amin'ny farany tetikasa dia mba hoe lasa commune mendrika zany ny Amboasary dia ny commune manodidina koa zany rehefa avy eo mba anaraka an'izay dian'izay ihany koa hoe anao ny fanadiovana tanteraka ho tarihin'ny fokon'olona amin'ny tanàna rehetrarehetra manodidina azy. Ny dingana manaraka moa zany dia ODF faritra tsy misy taim-paritaka amin'ny tanàna rehetra. Zay tsisy ny taim-paritaka rehetra ka ahafahan'ity commune ity manome plaque ngeda be any fidirana tsy any fivana hoe commune tsy misy taim-paritaka intsony. Eritreretina hoe mba tsy hijanona eto amin'ny commune anankiray izao tetikasa izao fa mba hivelatra amin'ny commune rehetrarehetra zany. Ho anahy manokana aloha zany dingana manaraka tokony hotratrarina zany dia voalohany indrindra mifananan'ny olona tsirairay cabinet. Zany hoe tokantrano tsirairay zany tokony hanana cabinet daholo. Zay zany no ary zava-dehibe ihany koa zany ny eritreretina mba hoe ampateza an'ilay tetikasa zany dia fametrahana ny rafitra mateza hitatana ny tetikasa io rehefa lasa zany ny mpanentana toy ny ONG na ny
ny projet mihitsy zany hoe miala eto fa tsy natao andalo zany dia zay zany anisan'ny zavatra eritreretina mapetraka ihany koa dia mba tokony hitohizan'ny tetikasa ka hoe ampiasa hatrany zany ny cabinet zany ny olona fa tsy hiverina amin'ny tay-paritaka intsony. En conclusion, le Fonds d'appui pour l'assainissement constitue réellement une opportunité de taille pour le développement du secteur assainissement à Madagascar. Isan'ny lesona azo tsoahana ihany koa zany tamin'ity fanaovana an'ity tetikasa sady amin'ny tay-miparitaka ity dia ny fiarahamientan'ny autorité rehetra mihitsy zany ny aingana tany amin'ny ben'ny tanàna dia ny adjoint zany dia ny ao amin'ny hôpitaly dia ny gendarme ny tao amin'ny taty amin'ny fokotany ihany koa dia ndretrarehetra zany tena niara-mientana avokoa na atotosana an'izao tetikasa izao dia araka ny tenena teo moa zany aty amin'ny fokotany koa dia misy an'ilay atao hoe tangalamena dia reny nanampy betsaka ihany koa tamin'ilay fanatanterahana an'ilay tetikasa. Lesona azo tsoahanao anatin'izay asa nataonay izay zany aloha dia voalohany tena azoko tenenina hoe nampahomby an'ilay izy le fampiasana le CLTS. Dia ny tena avatra zany satria ilay izy fahadiovana zany tsy tokony hisy avatra raha fieritreretako za manokana kanefa moa ny tena ary tsy navita raha tsy netany nohatra zao zavatra zao. Dia ny avatra zany dia tsy tokony ho atao ambany-javatra zany fanaovana WC ka na ataoko hoe fokon'olona na hoe rahalahy na fianakaviana dia entanina reto fomba hanao an'ilay WC fa fahadiovana tena ilaina sady fahadiovan'ny tanàna. Tanana tena tiako hoe mba ho an'ny be sy maro mihitsy zany dia tokony hoe mba samy any isa-tokantrano fa manahirina le mandeha araka le toerana eto manko be lobolobo dia mba sendra misy fotoana kely hoe mba andalovan'ny tena any dia manjary lasa ohatrany hoe mahavirehitra be zany le toerana nefa toerana tokony adio toerana mba mivoatra ohatran'izao. Le cas de la commune rurale d'Ambossar en est la preuve et nous sommes persuadés qu'une telle initiative mérite d'être soutenue et doit être mise à l'échelle pour voir une amélioration globale de la situation sanitaire et du bien-être des populations dans les pays en voie de développement et des pays pauvres.